Anisany tena nanetrany maro ny fanambarana an-tsoratra izay ataony Malagasy mijoro tao amin'ny tambanjotra an-tserasera ny iray andro lasa izay. Ary naro arak'izany ny nijoro vavolombelona fa tena marina tokoa ity fanambarana ity. Mialohany hidirantsika amin'izay resaka izay ry tompoko vavy sy tompoko lahy dia azadininareo foana ny miabonena sainantsika indrindraindrindra ny manao zay amin'ny video ary ny mametraka ny komantera ihany koa any hanomba fantsika mifanafanaka lohevitra sy mifanometra kefa. Ndeha ary hidirantsika ny resaka izay nataony Malagasy mijoro izay tena nanetrany maro ary nampidobodoboka fony maro raha vantany vao nahita ity fanambarana ity ny olona rehetra izay mpanao Facebook. Ny fanambarana izay nataony Malagasy mijoro moa dia ny hoe miverina amin'ny nofo ratsy ny firenena ankehitriny ho izy. Miverina amin'ny taona 2027, 2027, 2027 isika izao ho izy. Biby ny fanolanana ary ny fahasarotan'ny fiainana dia miverina avokoa izany zava-drehetra izany eto amin'ny firenena ankehitriny raha ny fanambarana izay nataony. Ary nazavainy amin'ny antsipiriany, nazavainy amin'ny fahafantarany azy moa izay fiverenan'ny firenena amin'ny nofo ratsy izay ary nomeny pirofo maro tahaka izany ny joro vavolombelona fa tena marina tokoa izany satria mbola velona izahay tamin'izany hoy ireo izay mijoro vavolombelona nanoloana ny fanambarana izay nataony Malagasy mijoro io. Ary samy nomeny ohatra ireo teboka telo sy ireo FDB telo izay ahafahany milaza fa niverina amin'ny nofo ratsiny indray ny firenena. Ary samy nomeny amin'ny antsipiriany kelikely sy fanazavana kelikely ireo teboka telo sy ireo FDB telo ireo. Ankehitriny dia tsapa sy hita fa tena malaza ny resaka ity biby ity ary miparitaka eny amin'ny tambanjotra an-tserasera rehetra eny fa tena maro ny biby fiompin'olona izay viktima noho ny vokatra ity biby izay mivoaka ala ity. Noho ny zany dia notsipihiny Malagasy mijoro mazava tsara fa ny taona 2027 ka hatramin'ny faramparan'ny taona 2027 ho izy dia nalaza teto amintsika izany resaka biby olona izany ho izy. Mba hanapirofony izany zavatra teneniny izany dia nampiatsiahany tantara izy ary nambarany mazava tsara ny fiainana tamin'izany fotoana izany. Ho izy hoe mbola velona ary mbola misy velona ianareo izay niaina tamin'izany, asa fa miverina ny konteksta fa tsaroko ingiah didiera tsiraka noho nitonda ny firenena tamin'izany ary fotoan-tsarotra teo amin'ny fiainana ara-tsosialy teto amin'ny firenena ireo taona ireo. Niaina tao anatin'ny maizina tanteraka ny firenena teto amintsika satria ny entana ilaina amin'ny andavanandro rehetra toy ny menaka, siramamy, savony sy ny sisa ary ny vary dia saika any anatin'ny tsenam-barotra maizina no ahitana azy ary amin'ny vidiny midangana tanteraka. Nalaza ny kapoka tapaka teny amin'ny tsenany Andravoahangy ary nisy ny filaharam-bary teny amin'ny fokontany tsirairay ary tsy maintsy mitondra karne pokontany voamahazo telo faingo dimy kilo isaky ny ankohonana. Manomboka amin'ny ray maraina no filaharana izany vary izany tamin'izany fotoana izany. Sarotra hoy Malagasy mijoro ny nanafina ny tranga io ka nanomboka teo ilay resaka diversion biby olona. Izany no fanazavana izay nataony Malagasy mijoro raha nampiatsiahy ny zava-misy ankehitriny fa tena miverina amin'ny nofo ratsiny indray ny firenena. Ary mbola nitohy moa ny fanazavana mba hanapirofony izany ary mba ho azon'olona ankehitriny fa nolazaina tamin'izany fa misy biby olona hono mamono olona amin'ny alina. Tamin'izany aza dia lazaina fa tao amin'ny Institut Pasteur ity biby ity ho izy, aveo indray dia teny soavim-bahoaka izay misy ny tany katolika ary ny finda teny hiaveloha ihany koa. Tao no nilaza fa efa nahita io biby io mivantana nefa rehefa nalalinina dia mivadibadika izay ambarany izy ireo. Ambolana maro eny amantaonany mihitsy no nandeha io resaka diversion io
Ny Malagasy mijoro eto moa dia manaporofo fa miverina amin'ny nofo ratsiny indray ny firenena ary mampiatsiahy ny tantara izay efa nisy ihany koa. Notsipihina ary mbola nambarany mazava fa niharatsy anefa ny tontolo politika teto amintsika satria ny taona 1977 dia nitsangana zavatra roa mampalahelo teto amin'ny firenena tamin'izany fotoana izany. Ny voalohany dia ny nandinesana fa nivadika ny avion nitondra ny tomponandraiky mpanjakana ambony teto amintsika ka maromaro ny namoy ny ainy. Ny marimarina kokoa ny 7 May 1977 iray tamin'ireo maty Ingiah Gui Albert Sibon Ruiz. Mampitombo ny hatezeran'olona io tranga io izay niteraka resabe tamin'izany ny fomba nampivadika ilay fiaramanidina. Dia nitohy ihany ny resaka biby olona ny entana ilaina andavanandro koa tamin'io taona io mbola nitohy ny tsena maizina izay ny karana no tena tompony tsenam-bahatra tamin'izany fotoana izany raha ny fanambarana izay nataony Malagasy mijoro. Noho izany anefa dia ny hamafy ny hatezeran'olona ka ny OPK-na Operation Karana hoy Malagasy mijoro raha ny tantara izany no sady nanao fampitsihivana ny amin'ny ankehitriny. Notafihin'ny Malagasy ny stokazin'ireo karany ary natao tsy tamana teto izy ireo. Asa nahatsaroantsika fa ny miaramila tao amin'ny RFI no nanao ny fandaminana tamin'izany izay ny filoha Didier Ratsiraka Mihitsy no nanomeny baiko satria sarotra ny raharaha tamin'izany fotoana izany. Taorian'io dia tsy re intsony ilay resaka biby olona ary tsy hiresaka ny taona 1977 isika ho izy fa izay resaka fanolanana no ny antombohany ka nampitsangana ny kung fu izay niady tamin'ny TTS na tanora tonga saina. Ary nanafihan'ny tafika aningaha Grand Maître Pierre B sy ny mpianany Tetsy Ambatmainty Tetsy. Tena nandrefy ny vahoaka mihitsy ny mpitondra tamin'izany ary tsy natahotra anizana iza. Androany dia miverina ny tantara maro noho ny iaina n'izany zava-drehetra izany ary samy nahatsiaro ny zava-nitrangany rehetra koa dia mbola miverina amin'ny nofo ratsiny ny firenena ankehitriny. Izany no fanambarana izay nataony Malagasy mijoro tao amin'ny pejiny ary izany no fampitsihivana ny amin'ny tantara izay efa nisy nataony koa dia maro araka izany no nijoro ny vavolombelona fa tena nisy tokoa io zavatra io. Ho an'ireo mpianatra haiady kung fu moa dia mazava ho azy fa tena zava-nisy tokoa izany Grand Maître Pierre B izay nohenjehina izany ary tsy hita jusqu'à ankehitriny fa ireo mpianatra kung fu kosa dia milaza fa mbola velona izy ary mbola ho avy ny fotoana izay hiverenany indray eto a Madagasikara. Tantara henonay izany fa mbola tsy teraka izahay tamin'izany ary ity resaka biby olona izay miverina ity dia tena talanjona marina raha mahita an'ity tantara ity. Ny mahalasa saina nefa dia vitan'ny fitondrana ve ny hampihorihory ny saim-bahoaka? Ohatrany tsy de mampino loatra ny zavatra toy izany satria ny fanjakana dia azo lazaina fa hoe lehibe ny Malagasy ary mpiaro ny vahoaka Malagasy ihany koa. Fa nahoana no tonga amin'izay fampihorihoroana saim-bahoaka izay? So de mba vinavina sy ahiahy ihany ny olona rehetra izay tsy mankato ny fitondrana fa mety tsy tena zay tokoa ny tena zava-misy marina eto amin'ity tany sy ny firenena ity. Tsy haiko fihevitro manokana izany, mety diso angamba fa raha ny tena marina dia izany fanjakana izany dia tsy hanolo bat mafana ny vahoaka izay hoentiny satria ny vahoaka no nametraka ny mpitondra eo, ny vahoaka no nanome izy ireo ny fahefana ka amin'ny fomba ona indray no handrebireben ny patron izay nanome fahefana azy. Tsy haiko hafa mety diso izay fomba fihevitro izay fa anisan'ny mahatalanjona ny mahita ity fanambarana izay nataon'ny Malagasy mijoro ity.
Zay koa moa ny resaka mikasika an'ireny ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka antsika rehetra navita nandany fotoana ny haino hatramin'ny faran'ny videontsika, ary mbola miangavy ianareo ihany koa ny mbola hanaraka ny video manaraka, ary ny tena tsara ny miabone ny chaîne mba ahitanao ny video izay alatsakay misesisesy ato. Zay fa hametra beloma izahay tsy ataonay lava ny resaka, veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay. Gabe hoe tsao tsao velomo.